Itsika malagasy tsy mandroso fa miemotra indraiky. Nono ny ataon'ireo olona no fiditsika nampindramitsika fahefana. Le fahefana nometsika azy mba hanasoavana ny vahoaka malagasy, hanasoavana ny tanindrazana iombonana. Ka izy tia na hanasoavana ny tenany, na hanasoavana ny fianakaviany, na hanasoavany manodidina azy, na hanasoavany ny antokony, izay ihany no nitsonjovony hatramin'izao. Satria arak'ilay voalazan'ny présidentny antoko madio teo, le tanora mavitsivitsika iny, dia ohatrany zatra mamitaky le rangahy. Ka ny fitahany eny atsika, ny fitahany tamin'ny lainga tsara lahatra, ny fitahany tamin'ny ronono antavy na rosony tamitsika, zay ary nampiesona izy. Roa taona sy tapany zay no ny aretan'ny malagasy izay tsy zaka. Fotoana izao tokony hitsanganana amizay, tokony hanarenana ny firenena, tokony hijoroatsika fa ity tanindrazantsika ty dia lova sarobidy napetraky ny ray aman-drenitsika taloha, ka tsy avelatsika atao variboba, tsy avelatsika ho viraviraina. Ity tanindrazantsika ty tsy amidy, tsy atakalo, tsy ampindramina nizaniza fa atsika. Ary malagasy hava, itsika tsy itsikeraky itsikera ihany, fa anorina isika, anorina fanjakana matanjaka, fanjakana tena mafiorina, mampanjaka ny marina, ny rariny sy ny itsiny. Izay ny tadiavin'ny vahoaka malagasy hatramin'ny nazahoan'ny fahaleovantena. Kanefa indrisy diso fanantenana hatrany izy, ka ilana araky ny voalaza teo olona tena vonona, vonona ny hijery ny tombotsoa ambony ny firenena, izay zany ny tadiavin'ny malagasy. Ampanjaka ny lalàna velona mba tsy isian'ny tsy maty manota intsony, izay meloka dia ho sazina araky ny eloka vitany, na mpitondra izy, na olo-boafidy hafa izy, indrindra ireo, satria ireo manjary mpamitaka rehefa tsy manatanteraka ny adidy zay napetraka aminy, na olo-tsotra koa. Anorina fiarahamonina mirindra isika, milamina, tsy misy raorao. Ny olona rehetrarehetra zay ny fiditsika, ka nantenatsika izany fiarahamonina tsara, izany fampandrosoana tena tsara izany, ka tsy nanatanteraky zany, dia tsy mendrika ny safidina atao taminy, ka tokony alana rehefa tsy ala. Ka izay no iantsona atsika malagasy piray tanindrazana erany ty nosy malalatsika ity, hitsangana, mitsangana ary malagasy, arovy ny zonao, arovy ny arenanao, arovy ny tanindrazana, fa lova sarobidy ity. Ho anareo mpitandro filaminana, manao antsoavo eto aho, fa ianareo dia tandroka haron'ny vozona, ajao ny fianianana nataonareo ho an'ny ty tanindrazany ty. Aza manaiky ataon'ny olona fitaovana hoeri-pamoretana.
fa ianareo zanaky ny malagasy, ianareo no aro ny ty tanorazany ty. Matoky aho fa manana ny fahendrena ianareo ka alala tsara ny adidy zay mipetraky eo antsorokareo tsirairay aby. Misaotra indrindra ny eno ny rehetra avy ary fantatra reo tsy averina intsony. Ny fomba zay anarenana azy efa voalaza teo, ny fitokisana apetraka amin'ireo mpitondra atsika dia efa nosimbanjareo. Matoa misy ny savorovory amin'izao fotoana zao, izy ihany no mamorona zao savorovory zao aminy tsy fanajany lalàna velo. Koa dia mbola manainga atsika rehetra izay maheno an'izao antso zao, mba tsy hisalasala hitsangana hiaraka aminay eto zao, hitsangana anorona i malagasy zay Madagasikara zay tadiavitsika hatramizay.